Misosa makaiza e, misosa makaiza e, misosa makaiza ny di hotody baresa ikody petraky izao ny fanotany sady efa mangariky ireo tsy diwa zay isan'andro dradraina mihitsy fa ny Malagasy tsy mandohalika kanefa zareo raha ny zava-misy de diavony zalahy valo arika eo mpanambola manjakazaka tompon'andraikitra mivanaka ny mpanao politika zay lany era misy variana manao afera tsy atranotrano andrehetrany de mahamenatra be ihany hoa mitombo isan'ny fahavalo mpangaro-paosy ary ko ny talo mpangala-bato mpanano trano tsy tratran'izany diranangano mandrasakely fa demain ny opération coup de poing reo mpiasa birao samy manolotra fotsiny zao indrindra koa reo voavidim-bahoaka misy raha tsy manao be fandroaka soa ihany fa tsy izy rehetra fa ratsy zany tena kozy voretra mandrasakely fa demain ny opération coup de poing politika ny mpiasa-panjakana k'izay voatona mihanahana heloka vita de ngeza be raha manakavana batabe na mahitahita sy be kile de mandeha ho azy io ramosea telo manefatra de polisy mijoka ao anatin'ny service rehefa jerena de mahakivy fa mibadabada de rarakivy tatitra miakatra 5 5 fa ny zava-vita -5 mandrasakely fa demain ny opération coup de poing zany tiwa tena sainany retina ka mijaly voatery mba hiditra hopitaly raha manantena ho andrianina tsy maintsy manomona volondrianina raha tsy nahita ho de tsy nino raha tsy mahafantatr'olo ianao de adinoa zay manambola ka tsara vatsy manantena ho sitrana atsy ho atsy izay kely vola sy kely vatsy angamba de no manavatabady a maka izany tiwa ifanampiana ny traboiny miaingany fotony de voatony voatondronono zazakely atao risoriso any an-tsena kely ka aiza sy aiza randre matoa fa ny komity ny votraloha ifanampiana de mahavarina fa tô taritrano any akilahila no maniny betsaka no mitody fa lanindreo tsy matahotody a kely fa demain ny opération coup de poing de hitan'izao no menatsiny rangarisany vahiny raha tsy ampy ny vokatra tsy izy akory no angolo-tsako sy voanjobory na apakatra sotro am-bavanao fa raiso ny angady ny asa tao a kovetatalesaka no sahafa tena na tena nankarena volany saiky vidianan-kena indrisy indrisy nampalahelo fa nitsatoka tao amin'ny tsabo velo a tsy azo tenenina kory dada ko mahazo vola de toka lava efa idiran'izay angano tarafon'ny andro de efa mamo a de misy any ray aman-dreny manao antsirambona izy ireny fa nalefa nianatra rery koto kiloty am'izany malotoloto ary rano fitaovana no jerena marina motsy mampahonena fa efa isasaka reny ny taona mikitaponjana ny mbola foana ary izy tsy miala mivoazombona zatra am'izany efa tena nona amandefingafinga mandray karama ilay ramosesy ilay madama kanefa ny asa ao an-dakilasy mampiemotra ny zaza malagasy a ilaza olana lava be mipetraka amo solaitra be avy eo amizay de mitango resaka zana-bahoaka no petrapetraka mivaka andrivotra elastika mba iresahana politika. Alatsinainy. Mandeha miera fa maika hamonjy ny dokotera. Paika sy tetika tsy atoro, tanjona re pôty ro ahazoa. Miera kely aho ingahy tale fa misy lalana mba aleha. Merina indray ny alakamisy dia efa milaza ho marary nify. Ny sabotsy dia mody aloha fa marary mafy ny andoha. Fa ilaka tsy neny mandany vola, ianao mampiaraka sy midola. Ny fianarana ambikambiny, rehefa adinina nefa rambony, dia manantena fa rahampitso ho afaka baka amin'ny risoriso. Iny fa lasa nakany Ankatso, tsy lasan-davitra dia nikatso, tsy miafiafy amin'ny lamaody, lany bourse diso kaonty. Manatra kely fa demain, ny opération coup de poing. Fa misy milaza ho mahavita azy, miteraka fito lahy fito vavy, vitany koa fito sarim-bavy, fotolona tena mahavita azy. Kanefa tandremonareo rabary a, mambolero mamboly vary a. Misy ramamy sy ny savony, ireo no niteraka lonilony. Lafo be ny tandifondrisy, ka mila ho mavo lerony nify a. Savony gasy dia mampanahy, fa misy vonona zavoka. Lay nantenaina mba hahamandina, dia mety hiteraka vay akandrina. Savony fotsy matsoratsora, fa ataony zalahy be jaboka. Be mitaraina le ramatoa, fa ny fiainana mafy moa. Mpivarobaro mangala-patra, ka mandray ny kihon'izay tsy zatra. Mpivarokena mangala-danja, ny zaza tinaiza milangalanga, fa eo an-trano mijangajanga. Mamokatra ho an'ny manga. Fa ny kamo kosa mampalahelo, tanana no hamafana lelo. Asaina miasa mivalaketraka, mihinana nefa mitalapetaka. Manao arizato fandriana re, avy eo izy mameno gavoneo. Fa ny kamo kosa mampalahelo, tanana no hamafana lelo. Asaina miasa mivalaketraka, mihinana nefa mitalapetaka. Manao arizato.